zay any koa no mitondratsika mankany amin'ny lafim-baovaon'ny fahasalamana. Anisan'ny olana zay sedrain'ny hôpitaly eto amintsika amin'izao fotoana izao ny tsy fampin'ny fitaovana sy ny fanafody entina manatanteraka ny asan'ireo mpitsabo ho an'ny Lions Club Antananarivo Tsirairay, dia sarobidy ny aina antony iray na tonga azy ireo nanolotra fitaovana sy fanafody ho fitsaboana ireo zazakely teny anivon'ny hôpitaly Mère Enfant teny Ambohimiandry teny. Claude Rasolson nanangonana vao sarin'ny Mamra Samuely. Mitetiny eo amin'ny enety sy iray tapitrisa ariary eo ny tedibidin'ireo fanafody natolotry ny Lions Club Antananarivo Tsara any Hôpital Mère Enfant Ambohimiandry androany. Nisy ihany koa ny fitaovana antsoina hoe nebuliseur natolotra izy ireo. Ireto fanomezana ireto raha nivoalaza dia antenaina fa anampy tokoa amin'ny fampianana ny taham-pahafatesan'ny zaza. Efa tamin'ny taona 5 sy 8 arivo no efa nitondra fanampiana an'ity hôpitaly eto Ambohimiandry ity ny Lions Club Antananarivo Tsara, ka mitohy hatrany izany fiaramiasa izany raha nivoalaza ny directeur adjoint technique ny hôpitaly eto Ambohimiandry. Zava-dehibe tokoa no nataon'ny Lions Club Tsara ho an'ity hôpitaly indreny sy zaza eto Ambohimiandry ity. Raha patsivina dia efa mpiara-mombinantoko sy mpiara-miasa efa ela zany ny hôpitaly Mère Enfant Ambohimiandry sy ny Lions Club Tsara, satria efa ho folo taona zao no niarahanay. Izy ny anisany namen zany ny fampitaovana ny laboratoire teto, dia namen centrale d'oxygène koa izy, ary mbola manome fanafody sy fitaovana ohatr'izao izy isataona. Tsy adiny mihitsy zany ity hôpitaly ndreny sy zaza Ambohimiandry ity, ka dia zava-dehibe ho anay zany satria zany fampitaovana zany tena ilain'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao, satria ny fandraisana tanana ny fitsapona amindreny sy ny zaza dia zava-dehibe, ary mila fitaovana, mila fanafody sahaza azy koa. Dia entin'izareo fitaovana sy fanafody omendreo moa dia hoentinay manatsara ny fandraisana tanana fitsapona. Zay zany tena zava-dehibe, dia anampianareo olona fantatsika ny fotoana misy atsika amin'izao vany fotoana misy atsika amin'izao fotoana izao sa irakirana ihany ny olona. Dia ny araka ny contrat moa zany ny fanaovana iny, dia ny olona tena sahirana no azo tombony amin'ireo. Isataona dia tafiditra ao anatin'ny fandaharana asan'ny Lions Club Tsara ny fanatanterahana hetsika toy izao. Zava-dehibe ny ataontsika hoe ain'ny olombelona, ary dia tafiditra ao anatin'ny programma anasa isataona moa zany ny fanomezana fitaovana sy fanafody toy izao ataonay androany izao. Raha ny aretina mpahazo ny zaza no resahana dia ny aretin'ny fitaovam-pisefoana no misy mandava-taona ary mpahazo azy ireo. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia mamely ny aretin-kibo raha nivoalazan'ny mpitsabo, ka mila fitandreman'ny ray aman-dreny ny resaka fahadiovana ohatra mba hisoroana ny aretina izany, ary arahana amin'ny antsipiriana ihany koa ny torohevitry ny dokotera.